Nolanina tao anatin'ny filan-kevitry ny gouvernemanta androany moa momba ny tetezamita izay narosiny senita sy ny firenena mikambana farany teo raha tsy aivina dia ny fa-4 ny volana jolay izao ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany ny 5 septambra kosa ny fiodinana faharoa miaraka amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ary ny 13 oktobra ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolosaina ny tanàna mbola andalo amin'ny filan-kevitry ny ministra tarihan'ny filohan'ny tetezamita moa ny fandiniana sy fanekena ny tetezampifidianana izay naroso ny senita sy ny firenena mikambana farany teo ao anatiny izay fifidianana izay ihany raha ny fantatra dia tsy afaka manohana na manendry kandida ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina raha mbola mijanona amin'ny toerana misy azy amin'izao fotoana izao raha araka ny andininy faharoa sy fahatelo ao anatin'ny tondrozotra. Tsy afaka manohana na manendry kandida ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina raha mbola mijanona amin'ny toerana misy azy amin'izao fotoana izao raha araka ny andininy faharoa sy fahatelo ao amin'ny tondrozotra. Nisy ny fifidianana mifandanja sy madio ary mangarara n'anton'izany raha araka ny fantatra. Araka ireo andininy roa ireo ao amin'ny tondrozotra dia amin'ny mampitondra fanjakana azy dia tokony tetezamita tsy miandanina amin'iza no tokony hisy hitondra mazava amin'ny fifidianana madio sy mangarara reken'ny rehetra. Mizarazara ihany aloha hatreto ireo mpiaradia amin'ny filohan'ny tetezamita ny amin'ny olona izay mety ahasolo azy. Mandeha ny feo avy amin'ny mpanolotsaina amin'ny filohan'ny tetezamita sy ireo mpanao politika sasatsasany mahakasika ny mety hilatsahan'ny jeneraly ka mivitalina ho filoham-pirenena. Raha araka ny loharam-baovao iray anefa dia tsy nahazo tsodrano avy amin'ny filohan'ny tetezamita ity jeneraly ity, tsy araka ny vaovao izay miparitaka andro maromaro izay. Misy kosa anefa ireo mpandinika politika izay mieritreritra fa ny kandida izay atolotry ny filohan'ny tetezamita dia ireo izay atolotry ny antoko TGV na ny UDRC. Raha araka ny fanazavana dia manolotra kandida ireo vondrona roa ireo. Olona 3 no mety atolotry ireto farany dia Andriamatoa Ajo Andry ny Anarivelo, Edgar Razafindrava ary ny jeneraly ka mivitalina.